Faly miarahaba anao amin'ny anaran'ny Tompo. Tsinjovy ny voro-manidina fa tsy mba mamafy na mijinja na mitaona ho any an-tsopitra ireny, ary ny Rainareo izay any an-danitra mamelona azy. Moa tsy mihoatra lavitra noho ireny va ianareo? Amen. Izany tenin'Andriamanitra izany indray no entina ampaherezana anao amin'ity anio ity. Eny tokoa ry havana, tsinjovy ange ny voro-manidina e! Tsy mba mamafy na mijinja kanefa velomin'ny Ray any an-danitra izy. Ianao nefa dia zanak'Andriamanitra, ianao dia malalan'Andriamanitra, koa tsy mainka va mihoatra lavitra noho ireny no hameloman'ny Tompo anao, hikarakaran'ny Tompo anao. Anio ry havana dia aoka apetraka amin'Andriamanitra ny ahiahy rehetra, aoka apetraka amin'Andriamanitra ny fanahiana rehetra fa Jesoa Kristy no miahy anareo. Ary aza miahy ny ampitso ianareo fa ny ampitso hiahy ho azy. Ka dia Andriamanitra anie ry havana no itokisantsika ary dia hiaina amin'ny fiadanan'ny Tompontsika. Mahereza. Amen.